Raha vao tonga izany ilay taom-baovao dia ao no miteny hoe arahaba tratry ny taona, arahaba tratry ny krismasy. Ao koa no miteny hoe arahaba nahatratry ny taona, arahaba nahatratra ny krismasy, tsingerin-taona sy ny sisa sy ny sisa izany, ohatran'izay ilay fiarahabana. Raha ny tantaran'ny teny malagasy, raha ny tantaran'ny teny malagasy no iaingantsika hijerevana hoe ahoana marina izany ny momba an'ireo fomba fanehoan-kevitra momba ny fiarahabana ireo izany, firariantsoa ireo izany an. Ny tany am-piandohana aloha dia ilay hoe arahaba tratry ny taona. Izay no tena nisy izay. Fa taty aoriana no nisy nanitsy hoe arahaba nahatratra ny taona. Dia fironana tato ho ato an, fironana tato ho ato an, izay ilay hoe nahatratra ny taona izay. Dia hojerentsika izany ilay hoe nahatratra sy tratra. Ilay tovona ma manko izao no nampidirin'ilay nanitsy teo an. Dia io tovona ma io izany no raisintsika aloha e. Io tovona ma io an, manambara mpanao. Nanao asa izany. Ohatra izao hoe mahatonga entana aho amin'izao, naka entana aho izany. Izany no nahatratra ilay mpangalatra. Nihazakazaka aho izany dia nanenjika ilay mpangalatra dia tratrako izy. Dia ohatr'izay izany ny fiasan'ny tovona ma. Dia raha raisintsika izany izao an, ny le nataon'ny Ntaolo hoe arahaba tratry ny taona, dia tsy mitovy amin'ity le hoe nahatratra ny taona ity. Raha le misy an'le tovona izany an, dia ianao izany no nihazakazaka nanenjika ny taona dia tratranao le taona. Tahaka ny hoe nihazakazaka nanenjika an'ilay mpangalatra dia nahatratra ilay mpangalatra. Nihazakazaka namonjy an'ilay fotoanantsika dia nahatratra ohatran'izay. Izany hoe manatona izany, mihazakazaka mandeha. Azo eritreretina ary ve ny hoe ndeha hihazakazaka hanenjika ny taona? Izaho no mandeha manenjika ny taona. Tsy fantatro an, fa apetrako ilay fanontaniana fotsiny aloha dia tsika misaintsaina an'izay an. Dia ohatra indray izany hoe nanahoana indray izany ny an'ny Ntaolo? Ny an'ny Ntaolo ny zava-dehibe taminy dia ilay ianao mbola velona eo. Niodina ny taona, nisy ny maty an, ianao nefa mbola velona soamatsara eo dia arahabaina. Tahaka ny ataony hoe arahaba tsy maty fo aman'aina. Hoe nisy ny loza, nisedra loza nefa tsy votsitra teo amin'izay loza izay dia ataony hoe arahaba tsy maty fo aman'aina. Niodina ny taona, maro no mety efa lasana zany, saingy ianao nahasedra an'ireny olana mitondra ny fahafatesana ireny dia arahabaina. Ny taona zany niodina dia ianao mbola tratra amin'ilay taona vaovao iny an, dia arahabaina, ianao no arahabaina. Izay no mahatonga an'ilay fitenin'ny Ntaolo hoe taon-dasa. Ilay taona izany no lasa fa ianao eo ihany. Dia rehefa arahabaina izany ilay olona dia hoe arahaba tratry ny taona, dia samy ho tratry ny tsingeringerina indray. Hozy izy ny valinteny. Izany hoe ny taona no mitsingerina, mihodina. Dia irariana izany ianao mbola ho eto amin'izao tontolo hita izao ihany rehefa mitsingerina indray ilay taona. Ilay taona izany no mihodina fa tsy ianao, ianao tsy manenjika azy. Izay ilay foto-pisainana malagasy entin'izay fiarahabana izay. Dia ilay foto-pisainana malagasy izany. Tsy tafavoaka ao anatiny ilay hoe arahaba nahatratra ny taona. Satria tsy tanjona eo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona, amin'ny Malagasy, ny hoe andeha hihazakazaka hanenjika ny taona. Satria zavatra tsy ho tratra izany. Fa ny fiarovan'aina kosa, ny fitsimbinan'aina, zavatra azo atao, zavatra ataon'ny Ntaolo, dia izay ilay hoe arahaba tratry ny taona. Ny taona no tsingerina.